Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 7 aprily amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 8 aprily taona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny alin-drano na ny haavon'ny onja fa na izany na tsy izany aza dia entanina foana mba ho mailo ireo mpiandriaka rehefa mivoaka any an-dranomasina. Ho an'ny toetry ny andro, morontsiraka atsinanana manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Anonjabe ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona ny avaratr'i Toamasina. Ho maina ny Ankafo. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray hatramin'ny 1.7 metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, eo amin'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Anorana tandrifin-drahona ny tapany atsimo, andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanainga 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Toliara. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja hanodidina ny 1 metatra, hahatratra 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra any atsimon'i Morondava. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonona adim-panonja ny ranomasina, avy ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona mahalana. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina amin'ny ankapobeny, avy ny onja ho latsaky ny atsasa-metatra.